Ilay devolin'i Jezebela tonga teo anatrehako. Tena mampahatahotra izany an! Vehivavy izy an, ary avo be an, ny volony an, lava be an, hitanareo ohatran'ireny hoe rasta ireny, fa izy tsy rasta an, fa ohatran'ny hoe miolakolana hafahafa zany ny volony. Dia ny tarehany an, tena hoe feno zavatra hafahafa, tena hoe mampatahotra. Ary vatany an, dia tena hoe hita hoe matanjaka le vatany an, ary manao pataloha izy an. Tena fitafiana araka ny fiteny hoe fitafiana Jezebela, fitafian'izao tontolo izao. Tsoriko aminao an, fa nony teo alohako izy an, dia hitako ohatran'ny hoe mitsikitsiky izany, hafahafa izany. Ohatran'ny hoe faly hoe ato ahako. Ry havana, tsy misangisangy amintsika ny asan'ny maizina. Tsy misangisangy.